Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Mankasitra kanao atrany ny mpianoatsaina manaraka ny tv.com sy radio.com le cœur et la voix de Madagascar mitaraina ary mampiakapeo manoloana ny fiangarana sy ny kaboraraka amin'ny fanomezana fahazon-dalana na lisansy ny haino aman-jery eto an-drenivohitra ireo tompona haino aman-jery tsy miankina araka ny fanazavana ny entin'izy ireo dia tapaka tamin'ny filan-kevitry ny ministra voalohany nataon'ny fitondrana ankehitriny fa mbola ato ny fanomezana izany kanefa dia nomena fahazon-dalana ny haino aman-jery iray noho ny antony mahakasika ny raharaham-bahoaka arahintsika toy izao ny fanambarana nataon'izy ireo Mametra-panontaniana ihany koa ireo tompona haino aman-jery tsy miankina ireo amin'ny fivadihana amin'ny télévision numérique terrestre na TNT. Marina moa fa amin'ny volana jona 5/5 sy 8/5 no kasain'ny fanjakana ho tanteraka ny fametrahana azy ity. Pepe, am Fandinanan, der Punkt, der Heiligen.
Thank you.